Donc des sacs. Lerabatsika ny tokatrano manaraka ny fandarana tondresaka amin'ity alahady hariva ity miara-manolotra amiko ny fandarana ao amin'ity anioty moa Abraham Razafy miarabanao ihany koa. Miarabanao fitiavana miarabatsika rehetra mpanaraka ny televiziona TV Plus amin'izao alina izao na eto Madagasikara na eto Antananarivo na ny amin'ny faritany sy manaraka ny fandarana amin'ny alalan'ny YouTube sy ny Canal Sat. Tsy ho ampiandrasintsika ela Abraham ireo mpijery any an-tokantrano fa ampandrosika avy hatrany ireo vahiny eo amin'ity anioity ny vahiny voalohany ary Irakoto Anirina Rigobert, sekretera jeneraly avy amin'ny ministera ny fitaterana mandroso tompoko. Mirabanao ihany koa ry tonga soa tao anatin'ny fandarana. Faly miarabanareo mianada dia miaraba ihany koa ny mpiaino ny Radio Plus sy ny mpijery ny TV Plus amin'izao fotoana izao. Fahiny manaraka kosa mpandrosoantsika avy hatrany ny commandant de bord Toto Alphonse pilote de ligne. Dia faly miarabanareo atao TV Plus singarana manokana andriamatoa Abraham Razafy sy ramatoa kely fitiavana Doni ary alahady moa ny andro fetindray ihany koa dia miaraba ny ray rehetrarehetra tratry ny fetindray misaora to. Fahiny manaraka ihany koa amin'n'ity alinaitya Rakoto Vaza Olivier enseignant chercheur mandroso tompoko. Miaraba ny mpijery ny TV Plus sy ny mpiaino radio Plus amin'izao takarivo izao. Fanamariana kely fotsiny ny antony anasana anazy fitiavana eo mampampianatra ampikaroko anazy fa izy ihany koa dia efa anisan'ny ministry ny fitaterana teo aloha. Fahinitsika farany Abraham Razafy iraparlala rado officier pilote de ligne délégué ny personnel amin'ny Air Madagascar ihany koa miarabanao. Voalohateny dia rainany tompo no nanomezana izao fotoana izao. Miaraba antsika rehetrarehetra eto amin'ity plateau ity, misaotra ireo mandray anay ary tsy adino ireo mpiara-miasa ireo izay manaraka an'izao fandarana izao. Isan'ny vaovao nisongadina tamin'ity herinandro ity ny olana hita tao anatin'ny kompanie fitaterana Air Madagascar mazava loatra fa hifantoka misimisy kokoa amin'izay ny fandarana tondresaka raha tsika vetivety ao anatin'ny ireto horonantsary fanadidiana ireto aloha ny famitinana ny zava-nisy nitrankana andritriny herinandro mahakasika ny olan'ny Air Madagascar izay. Tsy hijanona raha tsy azo ny valin'ny fitakiana mifangatahana, ny anomezana fahaleovantena sy ny tsy fijabahan'ny mpanao politika ao amin'ny fitantanana ny kompanie Air Madagascar ireo mpiasa mitokona nanomboka ny tokonandroany. Tsy marina ihany koa ny filazana fa tsy ara-dalàna io fitokonana io raha nambaran'ny delegen'ireo mpiasa. Mitaky ny tokony hamerenana amin'ny asany ireo mpiasan'ny Air Madagascar efatra izay indray nazo ny taratasy fandroahana noho ny fetraikan'ny fitokonana ihany koa izy ireo. Misy fetraikany eo amin'ny fandehananireo sidina nasionaly sy regionaly io fitokonana nataon'ny mpiasan'ny Air Madagascar io androany. Velo taraina avokoa ireo mpandeha rehetra. Hatramin'izao dia tsy mbola nisy ny fandraisana an-tsoratra na ny enregistrement an'ireo entana fa mbola miandry avokoa ireo mpandeha. Tsy nanao fanambarana kosa ny kompanie Air Madagascar. Isan'ny voakasika amin'ny fanafoanana sy ny fahataran'ny fandehanan'ny sidina ohatra, ny sidina avy any Toliara tokony azo any Antananarivo, ny sidina tokony azo any Kenya. Tamin'ny ora atoandro, ny ora voafatra fa tokony iaingan'ny zotra Toliara Antananarivo omaly saingy nofoanana avy hatrany raha ny nambaran'ireo mpandeha. Vao maraina be tamin'ny fitora indray kosa ny ora tokony niaingan'ny zotra Hermady androany. Nahemitra tamin'ny 100 ora latsaka fahefana nefa izany zotra izany. Niandry teny amin'ny seranana hatrany ireo mpandeha saingy nanao fampilazana fiemorana tamin'ny 3 ora sy 40 minitra indray ireo mpiasan'ny Hermady Toliara.
Tsy nisy ny fandraisana tanana ara-tsakafo ireo mpandeha ny atoandro ary tamin'ny 6:00 hariva teo kosa vao nanome fanambarana amin'ny fanafoana ny zotra ny Airmad Madagascar. Etsy andaniny dia misy ihany koa ireo mpandeha tamin'n'ity zotra ity no tokony handray zotra tao Antananarivo ody any ampitan-dranomasina saingy mbola tafajanona aty Toliara. Milaza nefa ny mpisolovavan'ny syndicat fa miteraka fanafitohinana ho an'ny mpiasa ny didy fanerena azy ireo hiasandroany. Ny fanohizana ny dinika ihany no vaaolana amin'izao fitokonana lavareny eny ivato izao hoy izy. Tsy tokony ho terena ihany koa ny mpiasa hiasa raha toka ao anatin'ny fitakinany zony araka ny fanazavan'ny mpisolovava azy ireo. Tranga efa matetika misy any Europa ny fitokonany mpiasa toy izao ho hiatrany mpisolovava. Dikan'ny requisition. De hoe manosika ny olona hanao zavatra zavatra tokony tsy ataony. De rehefa avy eo zareo zany satria voalaza sy voamarina ao anatin'ny constitution lalam-pandrena hoe manana zoina ireo tokona hanao an'izao a ary mamisy lalàna zay tsy maintsy arahana dia natao dodolo zay rehetrarehetra zay. De efa nafantatra zany izao am'izao fotoana izao a araky ny lalàna ny tompon'andraikitry ny era Madagascar de directeur général zany sy izy miaraka aminy. Dia tokony anjaran'zareo a no mandray ny andraikiny tahaky ny compagnie société retraiteran'izao tontolo zao a raisintsika zao zany Frantsa raha vao manao grève ny mpiasa any satria nale jaune le izy a dia anjarany compagnie Air France no mandray andraikitra ny clientèle mampilaza aminy hoe za makatianareo na makanisarianareo manao sara am'izao a fa tsy anjaran'le olona manao grève akory a no hoe anao an'izay zavatra izy satria ny jaune dia ny hoe tokony aloha satria mizavatra tsy mety. Mikasika ny fitokonana lavareny eo anivon'ny kompanie mpitaterana nabakabaka Air Madagascar dia nanambara ny filoha era jaunal mampianina fa manimba tanteraka ny fizahantany eto Madagasikara izany. Tokony hampandefitra ny ampony hoy ny filoham-pirenena ny tsirairay ary anomela ara-pahamena ny tombontsoam-pirenena. Ny antsony mpiasa mitokana sy ny mpitantana ny kompanie Air Madagascar arak'izany ny filoham-pirenena hiakatra an-databatra ary hitady vahaolan'aingana ampijanonana ny fitokonana androany. Ahelo any fisika fa na dia androany aza zao dia tsy ao Air Madagascar. Mbola miady hevitra, mbola mijerevy. Eny e, mety ho azo atao ankampo'izany fa ny angatahako anareo mpiasan'ny Air Madagascar dia izao. Mandefera ny tompontsoan'ny firenena no tsy maintsy nijerena. Aza vela ohatran'izao reto ao anatin'ny setriny fizahantany reto. Aza vela am'izao reo mpizahantany zay mitaitaina am'izao fotoana izao a mivolia ambony latabatra ataovy mahita vaholana anareo andra tompoklasy tompoavy a sany ilaina ho fampandrosoana ty firenena ty. Voaterina akatona ny biraon'ny Air Madagascar etsy Analakely androany maraina. Marobe mantsy ireo mpanjifa tsy afa-po no tonga teny an-toerana ny taky ny resaka amin'ireo tompona andraikitry ny kompanie. Mitovy avokoa ny fitakian'izy ireo, ny jerena manokana ireo teratany vahiny taraiky eto Madagasikara atao anatin'ny andro maro noho ny fitokonana ataondreo mpiasa ny Air Madagascar. Sika any voe marako dia izao a tsy hitako izay atao dia kala izy mandreraka be le mouvement ny personnel satria eda service public io donc tokony satisfaire ny mpanjify izy faharoa an'izay a tsy mba fantatry zalahy hoe mitraika amin'ny ekonomia any io raharaha io satria reo l'opérateur zao a tena bloqué tanteraka mihitsy ka zay nataoko hoe tokony mba hatsahatra le grevy a dia mba miasa aloha fa zay adiny sy ny mpitondra mba. Je trouve que c'est dommage pour Air Madagascar, c'est dommage pour les salariés et c'est dommage pour le tourisme à Madagascar parce que tout le monde est en train de se tirer une balle dans le pied. Mbola ny atao avokoa androany ireo sidina rehetra anareo eto anatinareo any ivelany. Tsy mbola fantatra ny iverenany sidina miloanra ny fanazavana voaray. Tsy maintsy isy ihany koa ny fandraisana an-tanan'ireo mpanjifa izay mila izany hoy ny fanazavana.
C'est nous femmes qui n'ont ni vavo misungat na na djitini na djima kaske ni era Madagascar ou la niveau ni Madagascar ezé mais tout ce qui a ni chani ni jato ni pano kazi ni TV plus ni ti al na iti lan zavacha ita teo te na weo na ti ni fangi tferine ni panziva ni Madagascar ya tien kilen ya na rio misir si yan kuwa ni frupe ni yan kuwa ni famille ansue ti alove alam na andata bacha mpurpuri andef chave ya na rio adi na marna le ti na we foot si levula no ni Madagascar ezé. Ya, misaotra antsika aloha miala tsiny fa tonga dia nomena ny fitenenana nefa ny tena koa nisandriny indrindra eto a fa raha ilay teo aloha dia mifantana tanteraka ty amiko mamela anareo a amaky kely ny voalaza ny article 228 ny code du travail eto Madagascar toko amin'ny teny frantsay ilay izy a nefa avy eo adikako amin'ny teny malalaka ihany no azon'ny mpanaraka ny fandarana azy. Section 2, la grève. Article 228. Le droit de grève reconnu et garanti par la Constitution s'exerce dans le cadre des textes en vigueur et après épuisement de la procédure de règlement des différents collectifs prévus par les articles 212 et suivants du présent code. La grève est un arrêt complet, concerté et collectif du travail décidé par les salariés d'une entreprise ou d'un établissement pour faire aboutir des revendications professionnelles qui n'ont pas été satisfaites. Le droit de grève des salariés soumis au présent code ne peut être limité par la réquisition que dans le cas de troubles à l'ordre public ou dans le cas où la grève mettrait en danger la vie, la sécurité ou la santé de toute ou partie de la population. C'est une loi, ça va être une grève, ça rien gagne, ça va être ça. Mais ça va être un volage en tente, tu es, yusan su, tout kan, anana ni pias, afan manewa, tsfakastra, ni om desakawe, zun, amma pias, c'est ça. Ton papias. Rata dit nereu, tam ton alas izay nan ositin. Teta dieu fa tam renya, ton gavanye moureg izay. Ti zavati te nananara ka procédure légale, la ran zavata volaze te dewe, après épuisement de différents collectifs azan. Fatar fa melua nukere, vizanya misi ambara tunga na zavata beta be, la louva na fote na tunga msam kref san. Niston alu efa Impire, tu connais un petit telton, ça y est, tu connais un zoon, piassa netawe, knaps, ni tsfandoavan an yempon, tsfandoavan an retraite, ni fanandoum, doum, baravar, an atom direction générale, la piassa an lazawe, an dema tout à l'état général, tsmet, so, tsis fifanaran am naya, tsu reverse, na rua kuga, nem le tukni a lenya, le latsa kem kai. Te, ni stona gan tamni hanzon mailanzan, mis ya vacasioa. Den laza mitsy ny DG hoe ohatra miarsele anay ianao fa izay nge mananjavatra hafa atao hoe nandeha ny fotoana nisy fionana teo amin'ny direction générale sy ny délégué ihany koa tamin'ny voalohany taona fifampiarabana dia mbola nitenaka izao mihitsy nanindry taminy tokony efa siana ny assemblée générale ahafahany mpiasa mihona aminareo anehony a le mangiry firy anazy fa hatreto dia tsisy le assemblée générale raha tsy efa tao anatiny izao a krizy izao. Dikan'izay izany efa épuisé izany. Dia rehefa épuisé ilay izy a dia napetraka amin'izay ireny doléance ireny. Napetraka nanao an'ilay nisy fionana aloha izany voalohany indrindra teo amin'ny délégué maro efa tsy mety tsony izao zavatra iainana eto amin'ny orinasa fa mpiasa efa mitaraina amintsika. Ny mpanjifa ireny efa jeresaika isan'andro dia efa hita ny fitaraina amin'ny mpanjifa. Dia vory ara ny délégué dia nanapa-kevitra hoe anao aniny communiqué iny taorina aniny communiqué iny efa dia nilatsaka ny sazy rehefa nilatsaka ny sazy dia hoe andao ary atao doléance mihitsy ty zavatra ity dia teo ny voan'la point fito izay izany entre autres ny resaka zony mpiasa mihitsy izany vo hitsakitsaka dia rehefa teo amin'izay ny voaka izay point fito izay a dia napetraka tany amin'ny sambandraran'ny fananana azy dia nanaraka min'ny procédura rehetrarehetra fa tary fa mbola misy roa amin'ny fitopolora zay vao tonga ny atao hoe réunion de négociation tao anatin'ny réunion de négociation nefa ny defa nametraka sahady mbola vao préalable ny tany amin'ny direction générale hoe amin'ireo point fito ireo dia niverinay fa doléance dia le point un dia hoe le knapsa sy zahatra reo tsy voaloha ireny izany tazominay a positionnay fa izy fito dia doléance avokoa
Quand on a fait un déconseillement, il y a des gens qui ont encore du travail. La partie la plus diligente, de me saisir à l'inspection du travail, refait ma hit si à faput na hit à marmartirait ça tombe les réunions négociation. Natona isan, de me faire changer de falon bien faput ou razan orinan zaya à faire un tenue à nous comme cinq ref na yarania refait na hit à faulan. Tonga me l'épuisement si de tonga isu de boulana nao zay. Grève d'avertissement, la camisouma, boulan fernanyasse, sa poutia la hâte. Tonatan zaikusania, de tsnaïta, marmatira isanamin sanzania, de tungam soa, tuetarasan. A tetsuane lunsavatamis, de zontina isarian, saimbesumar, ma tete tsikotan focalise, onatan le resaka sanction. Une sanction qui est fatale, une doléance, un pétre qui est dans nos communiqués, c'est tout à fait une sanction. Une pièce sans autre, c'est une taxe, c'est une taxe, c'est une taxe, c'est une taxe concrète. Ou à taux, on fait ça, mais à tout un gavan, on sait si fit sa bana, tsuni, une politique, on fit tatana ni Air Madagascar. Ça va être quel fait qui est fait, c'est fatale. Fait non, on a une doléance, c'est une taxe, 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 mauvaise gestion. Zen ni karano refa suina ndre remonter na de fil en aiguille en fitenenana de tonga ny mle hoe fitsapana politika ihany zany hoe refa izay de alao angatana le autonomie de gestion. Ya zay fanazavana tsotsotra nety ny delegation personnelle ny compagnie Air Madagascar nisy an koa tatanaty herinandro vitsy zay ny voilà, on a dit que le ministre de la Fitaterana, Ulrich Andriettina, a dit que le ministre de la Fitaterana, Ulrich Andriettina, a dit que le ministre de la Fitaterana, Ulrich Andriettina, a dit que le ministre de la Fitaterana, Ulrich oui, ramène ça dans les secteurs sociaux, des tina, des oulana, on attend les urnas. Air Madagascar, ça. Ça refait aussi que fa, Air Madagascar a dit, société anonyme misérou. Fa, ni fanzakana, nous manana, pietrapula, pietzaka au. A ma société anonyme, je me dis, manana, fitatana ni maliotenisia. Fa ny fanjakana dia mijery ihany koa an'izay lafiny hoe manaona ny fisotran'ny niasa. Ny ministerana fitaterana dia amin'izay maha-ministera azay dia sady mijery ny mpitatitra no mijery koa ny taterana. Raha misy zany a olana mitranga, le olana zao zay voalaza rehetra teo zay aloha zay dia ny ministerana fitaterana zany a tsy dia nahafantatra an'izany, tsy dia au courant an'le voalaza ny rato teo hoe reto avy dia ny lalana nalefa efa mipoka moa le grevy a taitra hoe fahoana ny mpanjifa moa avy hatrany dia mijery hoe fahoana nareo ministerana fitaterana aiza ianareo fa zao ny zavatra mahazo ny mpanjifa. Eo zany le lazaiko hoe ny ministerana fitaterana sady misahana ny mpitatitra Air Madagascar zany no mijery ihany koa ny mpanjifa ka raha vohatra zany misy fiatraikany amin'ray na amin'ray ny amin'roa dia manjary tsy maintsy mitady ny vahaolana ihany ko a ny ministera. Raha fantatsika fa amin'ny orinasa mpitaterana nasionaly orinasa pirenena azy a dia naitsika rehetra angamba dia samy hoe sarobiaro amin'izany orinasa zany ary afaka miteny angambatsika fa tamin'izay orinasa mpitaterana mety niarateraka tamin'ny Air Madagascar teto Afrika ngamba izy rehy sisa velona sakiny maty daholo. Zay zao no defa ataontsika hoe efa rehariantsika zany hoe atrany amin'ny tsangana ka hatramin'izao a mijoro izy na dia teo aza ny rivotra ny fanisy. Maro ny lorana ny sedrainy hatramin'izay a misy foana, misy foana ny fifanatonana ary ny fitondrana zany fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministerana fitaterana dia miezaka hatrany a manampy sy mijery ny vahaolana. Avy eo moa eto hitantsika ihany ny tsipireo inona tiako ambara amin'izay. Raha misy zany matetika misy olana ao anatin'ny fitaterana'ny Air Madagascar dia misy ihany koa ny filazana teo ministeram-pia hoe zao ny olana dia miaraka mijery ny vahaolana. Ny zavatra mitranga matsy dia zao hoe ny vahoaka aloha tsy mahafantatra an'izay fa dia hoe
le vahoaka nandoa vola nanantenany hoe andeha izy a dia tsy nandeha tampoka izy a tao ny olona anao ny asa mandrarahany simba tao ny mety olona amonjy marary a tao sinisiasy akoatra ny filazana andreo le hoe mpizahatany ka io zany a natia ministerany fitatera tsisy vahaolana tsisy olana tsy ahitana fahaolana rehefa mohatra ka miaraka mifampidinika na io zany a anatin'ny era Madagasikara na ny fifanatoana era Madagasikara sy ny fitondram-panjakana ary amin'izany moa dia ataontsika hoe ministeran'ny fitaterana efa anisany raha tavoanitsanga zany io olana io a dia efa hoe aloara mba ihoana amin'ny reto mpitokona reto a mba ahafahana hoe inona marina moa ny anton'izao tsy tanteraka moa zay fionana zay saika natao tamin'ny alarobi izy zay a de tsy tanteraka la izy a tonga teny moa ny délégation ny ministera tsy tanteraka la izy a de nilaza fotsiny taty aminareo hoe mbola tsy afaka iresaka aminareo aloha zahay zay zany navaly ny tari amin'ny tokona de niverina moa zahay de nipitsoniny moa a nylaka misy teo zany a no niantsoko ny prime ministre dia ny prime ministre moa zany a no nresaka indray tamitsareo delege eo angamba aloha no filataoko hoe ankamin'ny kapobeny zay fomba ilazako azay a fa hitantsika ihany moa fisotrany rehefa aveo iraisan'ny mpiasa rehetrarehetra ve sa inona ny mety olana ao anatiny tonto alfonsa mahakasika an'ity grefy ty azafady abraham razafy sy mademoiselle fitiavana ohatrany mamelaha kely ianareo a taritako ny saina am'le izy a raha telo am'telopolo taona lasa niditra tao amin'ny ary madagasikara dia nisy ny atao hoe tour de direction io zany a dia anatin'ny telo volana eo arakaraka ny gradiny tsirairay fa matetika zany ny cadre de mandalo ny direction rehetrarehetra mba alalany hoe inona moa ny atao hoe direction industrielle zany hoe raisiko iny zany a le anivato a reo le mpikarakara fiaramanidiny nenay zany a nataonay farany direction des opérations aériennes de zay tena mifanakaikaiky anay no hijanonanay ela fa ohatra hoe any amin'ny direction financière tsy de mijanonany zay de mandalo amin'ny direction commerciale itenenako an'izay de ity zay moa zany ohatra ny hitako tena anisany fa voazanao amin'ny ary Madagasikara ary eto a tsy salasala iteny an'izany satria tsy nisy tsony izany tatoarina inona ny itenenako an'izany tadidiko le tale nandray anahako de hoe zao izy a io mpandeha io rehefa mivoaka miditra ny tokonambaravaran'ny orinasa ary Madagasikara na afaka heritaona aza zay izy vao mandeha de fa raisiny ary Madagasikara tanteraka hatramin'ny fahatongavany de mivoaka ny atao hoe seranam-piaramanidina izy nany hoe aérogar zany zay aloha zany zavatra anankiray a hitako tenao zaho hoe mialatsiny amin'ny teny an'izany fa mahita zany fa tena tsy misy culture d'entreprise tsony ny akamaroan'ny mpiasa tatoarina fa izay zokonjokony moa nazany sa inona mahatonga an'izay izay indrindra no mahatonga le tsy fifankalalana tsy fankazahoana ka eto a zany a dia ombako manina ny teniny zandrylahy mpanamory rabaralala rady teo a ozy hoe ao anatin'ny constitution za de tsy manda greve miexiste hatramin'ny sako zay ngamba ity greve faefatra na fadimy a fa ity anankiray ty no tena mangirifiry za zany a de niteneny tamiko hoe makanesy ianao ami'ny toeran'le mpandeha io mpandeha io rehefa miditro anaty ohatrany tsika miditra ny tokantranon'olona raisinao a de rehefa tonga izy a de mifoaka izy de manao veloma ianao zany hoe misy contrat entre le passager et la compagnie nationale ary Madagasikara ny zava-mitranga nefa ny aloha grève azo atao ny araka ny voateniny constitution nanazava tsara ary azoko tsara ny teniny rabaralala rady teo a fa kosa ny azany de mba mangatakaako ataoko aty amboalohany mihitsy hoe tokony hifanatony fa tsy hiziriziry eto sika satria aleoko ty fa vaiankandrina fa tsy afeniny efa manomboka malezolezo ny ary Madagasikara raha folo taona nakaty zay tena isaky manao ataontsika hoe ag a na assemblée générale des actionnaires isantaona elaela tsy nahita ny résultat ny ary Madagasikara positif androany a zany de manamihitsy hoe ho aiza mariny ty orinasy tya ary ny ady tsinjovoko fa tsy hoela de ho tonga mifarany volana ho voalovy any karamanay sa tsy ho voaloha ny fifanatonana zany dia ahafahany rotonta nyresaka moa ny sgt hoe tsy afaka ny onnareo tao amin'izy moa zany tao amin'ny ministera nefa iveriko araka nyresahan'ny mpanamory teo hoe efa niona tamin'ny direction générale dia nefany a tsy tafita le izy ka raha samy iziriziry amin'ny toerantsika isika
za topo de mino fa rapitso de mandoal kermady de tsianasy izay ronjato sy arivo de raha taotsika olona telo isaky ny fianakaviana any any sosiako aloha fa za tsy milaza hoe aza taony greve ny any fangatahako de hoe mba tokony anao service minimum satria za zany a de olona avy any amin'ny faritra de isan'andro a de feno telefoniko miantso hoe ahoana izy ty ahoana ity za aloha tsy afaka maly hoe hoisy andeha no fiaramanidina na tsy andeha ankeo maraina ampidimy de efa miantso manahoana izy ity itenenako an'izany a za le mpandeha tsinjotsinjo fa za koa amin'ny mampiasa ny avantage koa de divako eo zany a ny hitako manahirana amin'ily izy satria ohatra ny dialogue de sourd le izy ny ato a manao an'izao a ny ato akilany tsy manaiky a de ho aizintsika zany sa tsy fantatro mikasika an'le hoe fitantanana ny orinasa iny efa nyresahako ihany koa fantatsika menakavy fa sivy ambin'ny folo isanjato no parany fanjakana ao anatin'io sivy folo isanjato parany fanjakana any fanjakana zany no mitantana ny orinasa de naveriko tsara ho zaho hoe misy ny komite mpitantana zay sahan'ny ministère de tutelle de manendry tsika après fomba anendrena azy tsy fantatro président de conseil d'administration membre du conseil d'administration entre autres zany zareo amin'ny kome fitaterana any amin'ny finance a siny siza zay tsy voatanisa ary tatio arina tsara koa itenena zany fa tafiditra tamin'ny fitondranareo tamin'ny 2002 raha tsy diso ako a tafiditra tao anatin'ny conseil d'administration ny mpiasa ny tenako zao de fansolo ny mpiasa tao anatin'ny conseil d'administration ary miady za koa dereariako zany fa niadiny zo amin'ny mpiasa tamin'izany a na somary nisy tsy fankazahoana azy indraindray ka manahirana ny atodohako aloha de mialatsiny fa teno zaho hoe ho aiza marina ary izy ity ohatra an'le ho zaho hoe manao dialogue de sourd a ka raha tsy tafavoaka eto tsika de samy mandrenikeo tsikitsika fa mbola olava moa samy mbola ndray fitenenana na zava ho a le nyteneny zandralahy teo a tsisy kianiko na de kely fa ny ah zany de hoe mifanatona sory tompoko andriamatory raha koa ty fa za fa olana amin'ny marina ve zay hoe fifanatonana zay voalohaindrindra moa zany mialatsiny a mametraka ny resaka eto satria efa tompona andraikitsy ny ministeran'ny fitaterana ny tenako ary tao anatin'ny fotoana sarotra indrindra zany a napotika ny armady no nandraisako an-tanana zany a ny ministera io dikany anefa ny mampatsiahy ihany ko a fa nandritra izay na ministra zany de nisy ministera vitsivitsy ihany koa zany sanyko anisan'izany a fizahantany zay voateny ny filoham-pirenena teo zany zavatra nyfamatotra tsinona ny fitaterana anabakabaka indrindraindrindra fa tsy ny anabakabaka ihany fa misy lafy mpitaterana samihafa zay mitra am'izay resaka fizahantany zay fahatelo a zavatra tiako ampatsevana ihany ko a zay zany hoe maha hoe mpitondra fanjakana na fantatra hoe ny anaty vilany fenoarina fantatro zany ny fipetrany kinyraharaha fahitsy an-dany zany a na mpiasa satria mpitarika syndika ihany ko a tamin'ny fotoanandrony a raha mampatsiaha zany hoe tany amin'ny raiky ambisivifolo nitarika ny syndika ny tolony mpiasa ny fampirarata amin'ny gouvernementany prime ministre Razanamasy a nandaminana ny raharaha tami'izany dikan'izany a resaka fifanatonana zany a famahana olana koa izy nareo hoe ilaina tokoa ve le fifanatonana tsara nylazany andriamatoa tout alphonse zany a izy raha teo moa zany nisan'ny mpanamory ao anatin'ny era madagasikara fa manana anjara toerany a ao anatin'ny comité mpitantanana conseil d'administration moa zany tena mariny filakevy mpitantanana ny mpiasa ary izy moa nampiasa teo tamina ministra anay zany a de nanana solotena atao tsy fantatro hoe misy ve zany zao sa tsisy a mbola misy dika zay zany a tokony andeha tsara zany le fifanatolana satria anisany azo lazaina hoe akaiky vilany fenoarina ihany ko zany a ny mpiasa mahita ny eo anaty filany de tsy fantatro hoe ahoana marina moa zany ny fipetraky n'le raharaha mahatonga an'le hoe fifandritaritana ao anatin'le fampiresahana fa nininona tao na fomba fitondrana zany na fitondrana mpiasa na fitondrana firenena indrindra ao anatin'izao krizy manjoantsika zao a de ilaina de ilaina tokoa ny fifanatonana sy ny fifampiresahana fa eo zany a ny tenenako hoe
ny vitsy mikitra ny rery. Vitsy mikitra ny rery a dia eo izany ny tokony jerevana azy hoe aiza le izy no nampikatso an'le fampiresahana avy ato amin'ny mpiasa ve sa avy ao amin'ny mpitondra ve. Ny tompon'andraikitra mifantana moa zany mazava ho azy fa ny ministera no ny andraikitra an'io a ny zara teo mahafantatra tsara an'izay zavatra ia de nisy ve le fandraisana andraikitra sa tsy nisy le fandraisana andraikitra za tsy de mampantatra fa zay zany no azoko lazainy hoe ny amahana ny olana aloha de tsy maintsy mifanantona sy mifampiresaka. Raha to fantako any aminao fantaniana aiza ho aiza zay fionan'izay amizay sao dia fionifinareo no misy an'izay hoe dialogue de sourd ozy izy ny avy eto amin'ny anao hoe tsy misy mihitsy zany le fifampiresahana samy misintona avy amin'ny an-danina misintona ny avy amin'ny ankilany ny zavatra misy anefa dia ny mpandeha no anisan'ny mijaly ao anatin'ny ti tantara ty a ny tourisme hiakatra zao ny haute saison compromis kozy izy ny gazety aiza ho aiza marina tena fipetraky ty raharaha ty. Ia le fanontaniana dia zao hoe le valim-panontaniana dia tsotra ihany ny hamaliko azy vakiko le article 228 teo a mazava izy efa mena fepotoana amin'ny mpampiasa dia tokony andray zay disposition rehetrarehetra ho atao amin'ny mpanjifa. Zay zany nydikany reny hoe fepotoana betabe homena azy a mba fahamiomana ahafahana aloha mamahan'la olana dia ahafahamiomana raha toa ka tonga amin'la tena grevy oka zany tsy atsipy aty amin'ny mpiasa le zay akon'izay grevy ange na tiatsika na tsy tiatsika zay magrevy ny grevy e tsy maintsy misy fiatraika ny any amin'le mpampiasa le izy satria io ny ma moyen de pression anana mpiasa fa iverina kely a zany am'le hoe izy ity moa matetika hitarina foana hoe grevy ny pilote ony izy ity e tsy grevy ny pilote aloha ty pilote tsy avitanajanona ny orinaso io zany grevy ny mpiasa zay mitaky ny zony ary hoe aza manaraka an'ireo pilote ireo nareo fa reo nge mahita asa ireo na rahapitso raha fakapitso e za te hiteny anzokyla toto alphonse momba ny culture d'entreprise ny tenanay a na de tatiorina tena nanao an'izany tour de direction zany fa raha hitiresaka amiko ianao culture d'entreprise na ny fiainako na ny fiainany vadamanjanako exposeko amin'izao fotoana zao amina risika misy mifofony ny haiko mbola iteny amiko ve anao culture d'entreprise manao ahoana na ny haiko aza ary raha nahita asa tany ivelany a tsisy tokony nanakory tanako anyary Madagasikara nandeha nitady asa de nandeha tany ami'ny tokozena aliako zay gamba aloha zavatra anankiray fa verina zany am'le teniny sg teo hoe ministera pia izy a fa tsy mahay an'le zavatra misy raha tsy efa mipoky zao zavatra zao toka hoe am'y mampia zany aloha amiko za raha ny fijeriko azy hoe pia zany anao fantatro zavatra ao le olana ngery zareo hoe oka tsy ho adinotsika zao moa médiatisena be le izy fa talohan'izao ngery zareo ka retara tsiroa manontany annulation zavatra ny ainana tamin'ny orinasa ary anisan'izany commandant toto tadidiko mihitsy nahazo témoignage mihitsy zay nisy fotoana ianao ny rahamasena tamin'ny efatra maraina tamin'ny raika ambe folo ianao voalasa nidina mihitsy ianao tsy lasa mihitsy ary ianao ny efarana ary efa be dabe nge mpanjifany efa nitaraina hoe ary peut-être tsy hoe zao grevy zao no natonga ny ary Madagasikara oary peut-être fa efa nisy zany nidi ny commandant atao ary ny vazavaza mihitsy ianao teo anylohan'ny mpandeha ino zao zavatra ataonareo zao nanonona mihitsy ianao tsy mety le zavatra ataonareo aiza ve mipca ny avelanareo hitondra ny ti bôly ty teny zavatra mbola mety hoe nihoatra ka mbola any moa le témoignage le olona fa tiako hiverenana zany hoe na izy tenany azany a samy resy lahatra tsika rehetra fa nisy ny olona araka ny teneny zoky lahtateny vitsy mikitriny irery fa akehitriny le izy a mieritraika ihany koa na de fitso zay ny tsy azony olo hoe fitsonjovana le mpanjifa nge ny anton'ny tenenanay an'izao hoe tena oaka izay fa menatra izahay nefa taloza ny orinasa ary Madagasikara zany fleuron zany teto amin'ny océan indien mba tsy lazana fa teto afrika menatra izahay de nijory zay hoe oaka izay tena tsy maintsy angalana fepetra fa tsy mety tsony a ti ireo taralava ti annulation ty de verina kely any a am'le teny teo hoe sivifolo isanjato ny petrabola nge de amin'ny fanjakany za ti anazavantsika fa ny zato isanjato ny ny falcone nanentin'ny premier ministre frantsa iny nge de amin'ny fanjakany tsy nidika koko zany fa nanana ny fanjakana ny zato isanjato de nahazo nampiasainy arak'izay ny lavany azy fa ny zavatra misy de tena jereo a mea culpa nataon'ny premier ministre frantsay ozy izy noentiny matsy ny falcone zany a de mialatsiny a fitenena fa detournena zany noentina nandeha nijery baolina tany allemagne fa ozy izy ny teny hitako ny olana sy ny fahoriana mianjady amin'ny vahoaka frantsay tena manaiky a fa déplace ny fihetsiko
Ari, si c'était à refaire, je ne le referais plus. De nous mène 15 000 euros, vite n'y a pas de temps, si tu n'as pas de temps, il y a l'Allemagne. Saisons à te dire que tu es hier Madagascar à Tobo. Si on y fait un rapanzakan, alors si fouli sans zato, tu es un fanzakan. Ça ne fanzakan, même quand on a tant démocratique, tu es faouk. Ça, il y a un tic à retirer. Saisons, tu connais à Petra Katsaga, si on y fait un rapanzakan, fa an fanzakan. Mazava, merci, Valiké, le foot, c'est un travail radon. Marna Tkouva, c'est un ni, fit un rapanzakan. Fa, un ni faouk, un ou, à Tchikamena Kavia, dia, n'antena Kuzanir, de Tchouket, Fomana Petra Boulokuzai, Nefania, Kilmouni Petra Boulani, Zamuzan, ni Piasa, de Tchouni, insignifiant les. Fakousa des eaux. Nia de Tikuitarina Sainofona, Fanzakana, Miss Fanzakana Maefa, yetu. Ze fanjakana ni fandimbitetwa terzareo hatramin'ny sakotao no manendry izay ny tiko evina hoe ny olona ao amin'ny komity mpitantana indrindra moa izany a miainga avy any amin'ny ministeran'ny fitaterana ary andeha araka ilay fanazavaiko teo misy ny trésor misy ny finance misy koa ny sima aza tao anatin'ny industrie zareo ny syndikany industriel zany tiako lazaina de zao antsika menakavila izy fa tsika hoa tokony samby hifampijery hoe sola za ho tsy mandany le grève tena tsoroko eto zany droit fondamental fa sola hanahirana za mino fa raha zao no mitohy ny aty conviction personnelle de za hoe iovizany ary Madagasikar io a de tsy fantatra inona ny fiefarany ho fadiso ny fanjakana zany satria le fanjakana no mitantana am'izao samyny fandimby teo daholo e za ho a 33 ans hitako dolo hoe iza dolo teo iza ministra teo iza nytantana teo fa ny ako de fantatro koa fa ianao tena laza efa la nanombonomboka tany amin'y 2002 a efa tsy de netinety ary Madagasikar io a tsy fieritenay mpiasa koa ny zany fa kanefa zay moa zany a ammampiasa zay de tsy maintsy ataonay zay mampandeha ny orinasanay itsiko kely a le ozy ianao hoe tsy any marina fa amin'ny efatra sasany maraina raha masazy moa ny antsonay azy alaina any an-trano dia mpanina l'aeroplanina amin'ny tonga eo zay de hoe mbola tsy vonona ny fa amin'ny fito ndray amin'ny enina tonga amin'ny enina tokony décolle zay am'izany amin'ny dimy sasany tonga ny amin'ny enina amy valo tonga ny amy valo amy folo farany moa dia ny teneniko de zao hoe fa nga moa PCAny mitondra nytiba ino moa zany ty herinasy ty fa misy mpitantany ao misy direction industrielle zay responsable direct amy fanamboarana ny roplanina zay zany tiako azavaina kely mikasika an'iny fa tsika moa mbola discussion mafampany eto teo ya marina moa filazanao hoe misy terapia raha ka lazay teo hoe sady mijery ny ankilina sy ny an-daniny ary amin'ny olana rehetra antranga mba ilazako hoe teoriana zany a marina fa tena manana difficulté tokoa ny herimady am'izao fotoana zao fa lasa teo ny resaka ara-bola sy ny sisa nisy fotoana zany ka tena hoe atramina hoe pièce de rechange an'ny roplanina tsy nisy e sy ny ministera no mitady vola mba le fitsara am'izany no mitady vola am'le hoe afahana mamonjy an'la aeroplanina satria nampiasa nefa ny zavatra fantatra fa ioroplanina io a raha ny stokina pièce de rechange de tokony hahafahany odina foany ary vao misy miala anakiray de efa misy misolo misy anakiray nefa tonga hatramin'ny hoe épuisement de stock ngamo zany zava-doza mihitsy a amina orinasa mpitaterana zay ny atao hoe réserve de maintenance de manjary ministera zany any amin'ny budgetn'ny ministera nefany a orinasa mampidibola any amy budgetny ministera no manjary tetiavana hoe aloalo amonjena any amle ametrako amle saka hoe orinasa pia hoe ministera pia zany a mijery ny lafiny rehetrarehetra efa misy ny fifampiresahana hoe zao ny olana de mametraka ny vahaolana atrany ministera araka zay azo atao ndendenge misy amy tonga amin'ny misy any tsy azo anoarany fa amzay azo atao a de miezaka araka zay azo atao fa am'izao fotaona zao ao anatiny iny bividina bie iny a zay zany ho an'ny mpanjifa zany hoe zao ny volaloha rehefa andeha amin'ny toerana anankiray fa misy ambaratongana zavatra maro mety misy zany eo anatin'ny vola iny a hoe tia an'ny orinasa reto a satria mba hahafahany iny roplana iny manidina tsy nareo onao toroanzaro zany hoe ny vahoakany tea dia maro ny olona miasa hahafahany iny manidina ao a ny ataontsika hoe ny tour de contrôle ao a
ny ademazy mikarakara ny toserana ao ny asaim ao sinsisa rendretretra reny zany a dia ao anatiny teny misy anjarany iny moa le devance anga izy zany ny vola zany rehefa tonga dia tonga dia ny ery Madagasikara moa zany no mandray ny vola dia izy no tokony mamerina andreny hoe ah tia ny anjaranareo tamin'iny vola sy ino misy teo tsaran-dalana nandehanana iny fa amin'izao fotoana izao neka tena ny renyreo devance ary iny dia tena tsy voalotsy noy amin'izao fotoana izao e ary misy fihatraikany any aminà orinasa hafa so de resaka tsy fahaiza mitantana ary so de mitombonainy ny zareo tsy tsy fahaiza mitantana zay aloha ngamba apetrako le hoe le situation teknika be nresan zay le atao hoe misy problèma zany io satria arakzay zao misy fiantraikany a hoe vola miditra ato zany a tokony miverina any am'izay tokony sadytandrify azy dia izy fiantraikany any am'le olona any am'le le orinasa hafa zay miasa ao zany le satria tsy voaloha zany zany olana ao anatin'le tokony vahana ka zay nataoko hoe le grevy a zo tokoa zay marina ny volazanarateo fa le olana zany a tokony hoe rehefa mifanaty tokony rahana amjery satria tena manana problema ary de voalazany namana ato mihitsy fa hoe raha mitoy ane zao e ka tena fantat jerovanareo fa am'izao zavatra anady ataotsika raha vao misy manko a vola anule anankiray de tokony anjaran'ny orinasa zany miantoka andreo mpandeha ireo zao ne ka raha misy mpandeha mandeha amin'ny hôtely eto ka vao miteny fotsiny hoe vola anule de tsy mandray ny hôtely e entsika moa amin'ngazety hoe ny tany agango zao hoe nany roahana ny passager satria tsy voalohan'ny orinasa ny zany hoe tena ao anatina difficulté de eo zany tokony anahana de mirahana amjery izy a mba le mametraka an'le fifanatonana hoe tokony araka ijery an'le izy a satria raha mbola toisitsika lavarin zao zavatra ao a tena tonga am'le hoe maty tanteraka io averiko apetraka le fantanina sao de ao anatin'le fidirana politika be loatra ataon'ny fanjakana no mitarika am'izay olana be deaibe eo anivon'ny ery Madagasikara zay ka tsy fantatro koa inona moa zany le hoe fidirany politika lalina ao anatin'ny ery Madagasikara zay ngamba ntsara inona le fidirana raha ohatra izy anao hoe fidirana politika mety marina mety tsy marina zao mifandehana averiko le za hoe 89,9% mbola izy fa ataoko hoe 90 boriboriko ny mpifanjakana no manana petrabola be indrindra ao ny fanjakana no manendry ny olona mialatsiana hito fa nendry anonona anaran'olona ohatra tamin'ny andro ny ry zareo tao amin'ny ministera premier ministre akoto vahiny hoe ino moa zany no pca tao e mbola nandehandeha ratsy zany herimady tami'izany nanaraka azy a de tonga ny fitondrandra valomanana de olona akaiky ny fitondrandra valomanana koa no nitondra tao tonga teo tamin'ny tetezamita teo mialatsiny moa fa zay ny zava-misy a dia ny filoankehitriny no pcanay zany hoe izy ministra tao anatin'ny fitondrandra tamin'ny tetezamita tonga ty a dia directeur de cabinet ny président za tsy miarandro zareo a fa ny tantara no tiako sotomana ny isotomana anareo hoe zay ny zava-misy zay ataoko hoe misy maharatsy azy angambany fa misy mety misy laza koa zay tsisy naratsy azy fa io a anjaran'ny fanjakana am'izay raha ohatra ka tsy tokony hisy an'izany ny société d'état rehetrarehetra de olona tendreny ny fanjakana mahefa no mitantana azy en tant que pca ia marina mihitsy zay voateniny namana teo zay a ny fanjakana no manendry ary za raha teo moa zany teo tamin'ny androko zany a tsy enjakenjana kokoa ra no nisorako ny directeur général teo a ny soloako administrateur délégué zay tsy mifanitsy nama ao anatiny statut ny herimady a ny antony de satria hoe mahatompona andraikitra ny tena zany a de tsy maintsy mandray andraikitra sahala am'izay a satria hita hoe potika ny orinasa tamin'ny fotoana io a fantatra tsara fa natratra ny 50 million de dollars any a ny trosa tsy voaloha ny herimatsaiko aloha ohatrina zao ny trosa ao a fa n'izay ny fantatro tamin'ny androko teo a 50 million de dollars ary tokony saika midy mihitsy a akatona ny herimady tamin'izany fotoana zany raha tsy nisy intervention politika be deaibe ny fanjakana no mitantana ny volan'ny vahoaka mitantana ny volan'ny contribuable moa ny fitenitsika azy ary manana koa ataotsika hoe tatitra tamberina ndraikitra tokony no atao ny fanjakana amin'ny vahoaka zay zavatra zay zay no anaovako azy hoe somary sairana kirana ihany ao anatin'le toerana misy anazy satria zavatra ny ainako le izy a
tsy afaka tonga dia manaraka anjambany fotsiny amin'izao hoe mety ny atao ampiasa na tsy mety ny atao ampiasa. Saingy izao tompona andraikitra aloha eo anatin'ny fitondrana ny orinasa ny olona izay mitendreny eo, ary ministery indrindraindrindra no tokony ijery a ny fomba famanan'io. Io tsy voavavy ary a any amin'ny mpitondra hoe PCA sy ny conseil d'administration any fotsiny rehefa miahenjana ny raharaha, fa tsy maintsy ny ministera zany mandray an-tanana ny raharaha zany a amahanan'io. Ka raha voany zany ny somary misy fitavozavozana amin'ny famanan'izay olona zay a dia mihitatra mifandeha. Ho anay zany a misy andraikitra raisan'ny fanjakana mivantana amin'ny famahana ny olan'io, fa misy ihany koa zany a aty anatin'ny mpiasa ny tokony hijery a ny tsy hoe tombontsoan'ny orinasa ihany, marina fa solotenany mpiasa zany a solotenany vahoaka ihany koa izy ao anatin'ny orinasa zay izany, fa misy tombontsom-pirenena ambonin'io zay tokony ho jerena ihany koa zany. Eo motsika miresaka hoe fizahantany a, misy fiatraikany ratsy amin'ny fizahantany izy io. Tamin'ny fotoanandro ny eritrereto fa tamin'ny andronay zao zay ny eritreritra hoe tokony aritraritra nefatre ny mpizahatany ny tokony hiditreto Madagasikara, nefa mandratiny androany mbola le isan'ny olona tany amin'ny roso roa arivo a ny torista raisintsika hatramin'izao. Tena zavatra mampalahelo anay zany. Raha ohatra ka hoe ny servisy zay omeny herimady ny mahatoka ny olona hoe tsy mazoto amin'io. Tamin'ny fotoanary manko ny tafateny azao resaka zao hoe Madagasikara raha ny vidiny toerana ao anatin'ny avion makaty Madagasikara toohatrany hoe tourisme haut de gamme no ataotsika eto. Zay mihitsy satria lafo be ny atsika io ny frais. Tsy fantatro io zany mila jereny mpitantana ihany ko hoe mihina mahatonga an'io zany, fa misy zavatra tsy miakina mpiasa akory a, satria misy resaka marketing tokony atao, misy asa ambony kokoa noho ny any mpiasa. Ny any mpiasa moa no mampandeha ny orinasa ny zavatra hoe mitondra ny roplany izy manao ny asa ny fandraisana ny mpanjify izy sy ny sisa, fa misy politika ambonimbony kokoa noho izay a ijerena an'le orinasa. Karaha izay zany hoe ohatra ny hoe tourisme haut de gamme ny atao eto amintsika, nefa rehefa tonga eto Madagasikara bas de gamme akory ary le tourisme. Voalohany indrindra aloha ngambany hoe iverina kely amin'ny teny Zokila Toto Alphonse teo, zay nge tsy miteny hoe anjaranay manendry ny PCA e. Ny PCA dia anjaran'izay manana petrabola betsaka dia ny fanjakana. Fangambany dia niteniny ihany mahavaly azy rehefa izy ny safoaka kely tamin'le folna tarabe ny tsy lasa mihitsy moa zany ny tena marina dia hoe fangano PCA no mitondra n'ity orinasa ity. Le tena hoe faritana tsara zany le tena ndraikitr'le PCA. Fataro ange fa teo anivon'ny comité an'i Bruxelles rehefa hiaro ny dossier Bruxelles ange ny ery Madagasikara tamin'ny farany teo hoe asaka fatany sokolaty fa ny PCA en personne nge no nanao ny présentation le dossier technique. Zay zavatra ataoko fa raha hoe mipetraka tsara amin'ny toerany tsirairay a tsy anjarana PCA angambo zany miara-manaiky amiko nareo hoe enao ve ny anao présentation eo amin'nyloana ny commission Bruxelles dossier technique. Zay aloha zany zavatra anakiray zay. Fa nareo hoe famarotana andreo roplana dia miverenina no fainareo dia mbola mi-PCA ihany zao a no tomponantoka. Ohatr'izany koa le avro saika natao a de PCA sy membre CRA de Andriamatoboto Enrico ny tena nampivoro mpiasa. Zay zany a mbola ataoko hoe tsy mbola andraikitra na PCA ihany zay. Zay nge le mbola ataonay hoe azy itsabany le politika fa manaiky zay tsy hidiranay ny fanendrena azy, fa mba aleo faritana mazava tsara ny andraikitsy ny tsiraray tsy fanitsakitsaka, fa aleo ny teknisiana omena ny toerana sahazaza avelakeo iny. Fataro angeky zareo fa ao anatin'ny vidina billet anankiray e misy ao anatin'iny any karama, misy ny solika, misy ny kojakoja, fa matoa makaizaka zany le vola rehefa avy eo. Satria izao zao ministera milaza hoe le io ange budgetny ministera mihitsy no alaina, zay nge mahatonga anay mijoro mba tsy ny budgetnareo tsy no ampiasa anaty mba metra politika maharitra. Ny ataoko hoe maharitra mantsy dia zao hoe mba ho lovain'ny taranaka raha mbola tsy tonga Jesosy a mbola mba isy zany ery Madagasikara zany. Zay amiko fijeriko azy. Fa raha io foana ny isan'andro vola mbahoaka ny andeha anetsemanao a
C'est ni tsugunai. Il fait vite quelle est une orientation stratégique, direction générale, édition janvier 2015. Mais là, on a eu un français, c'est vaquique. L'année 2015, et là, blablabla. Et l'AGM, l'Assemblée générale, du 25 novembre 2014, a décidé la continuité de l'activité d'Air Madagascar. Mais ça, ça, édition 2015, a décidé la continuité. Dit qu'il y a ça, et fait Mathieu-san. Fanana paka fitondrapajakana hanoy azy dia nefa efa tamin'ny androny sokla taty nefa teny koa izy fa maty io izany dia intervention politique na vela mba tsy intervention politique nge no ho ataontsika lava fa izy io nge afaka mivelo teny ny tsena nge misy andao fotsiny tsika hijery fa afaka manamarina an'izany sokla totoaly français mandeha any Johannesburg tsika firy commandant n'olona hoe tsika tsy telopolo mandeha telopolo mivelo vola adiny enina sasany amin'ny 737 olona enimpolo mibatainao isan'andro nefa regional airlink tonga eo a fitopolo feny foana na vototra ny volanakany Nairobi amintsika miteny zao nge zareo ka mangataka 15 fréquence par semaine izy ary manao vol cargo e Air France zao a roa mba avion cargo ananany Air France roa ihany a nefa manao zotra ty zany hoe misy zany tsena ty dia mbola iteny aminao fa any Maurice ao anatin'ny ray volana Air Madagascar mitaona olona eo amin'ny sahaby eo amin'ny telonjato eo zay tomy Air Mauritius eo anatin'ny Sydney indray mandeha monjy zany telonjato zany tiako tenenareo le tsena tena misy fa izahay ny joronay ankehitriny a dia mba tsy ho vesatra ho an'ny vahoaka intsony tadidiko nge raha tadidinao Andriamatoa SG niona isika niaraka taminisitra e dia niteny mihitsy nareo tamin'izay zay nge efa tena manampy anareo misy volan senita aza nomenay anareo $1 million tadidinay ireny fa mba tsy hiverenana hoe volan senita no ampidirina atao amin'ny herimady fa mba tena le vidina biezy e tokony isy kinapisanay tany tokony isy ny impô anay tany raha tena ny odina ara-dalàna le izy dia eto anao tsy ahkely nisy fotoana ave o a zokla totoaly france mba nisy masoandro mangirana tato amin'ity orinasa Air Madagascar ty afaka milaza an'izany ve no teneniko anao a taloha hatra mpiasa mazo prime zay ny teneniko hoe misy fotom-pisainana fomba fitantanana ekeko ny teneninao a nisy prime ary isantaona dia nahazo prime zay tatio arina dia tsy nisy intsony ataoko efa folo taona mahery zay a entre folo na dimy amby folo taona tsy nisy intsony zany prime zany nahazo prime ny mpiasa za dia tsy mandaha ary zany na fieranay za aloha dia fiera mandrakizao mampia pilotiny Air Madagascar dia iverina kely a dia ataoko associeko amin'izay amin'ny teniny zokla nisy rehefa nisy satria zay isaka za zao efa ho 10 ans d'ancienneté mba nanontany isa taona ary zay na tonga le doléance hoe manana sentiment d'insécurité financière izahay mba nanontany zay ory zareo saiky isataona nge atoatra menace foana hoe hidy ty e raha zao no mitoy hidy ty matetika moa zokilato miteny foana rehefa miara-manidiny zay taloha hoe c'est à l'image du pays ozy tadidinao angamba dia anao mpiteny an'izay ma c'est à l'image du pays ozy fa ny zavatra nisy zany dia zao hoe mba nanontany zay mba nisy fotoana ve dia niteny ie tamin'ny andro n'izay DG zay zay tsy tononika eto angamba ny anarany fa fantatra ao raha iza nga zay raha ohatra ny alohanao navelako satria zay teny zay miverimberina foana tamin'ny andro n'izay ranga zay tamin'izany nanananay zany centre de loisir tsisy nanana an'izany raha mbola société nefa zay société d'état ihany tamin'izany a nanana an'izany fa mba nisy androny a mba lina mba iza loatra zao ranga zao kanjo dray mandeha sendra nandeha aeroplanina ny hoe hitako tapika izy a tsy ny salasala nanantina azy azafato a figure anao amiko satria anao ny mba nametraka anay zany cdl zany nanananay agence manera ny Madagasikara nananantsika nyzato 747 zany nananantsika nyireny 737 ireny boina sambrano fa inona le lakle zandry lahy tsotra ihany a za tamin'izany tamin'ny 1984 dia efa maty tahaka an'izao hoe dia tahaka ny tamin'ny 2002 Air Madagascar fanomeny filoha tamin'izany a carte blanche hoe areno io Air Madagascar io anao no manapaka mandidy tsy hitsabahanay intsony io ary dia rehefa tsy nitsabahana dia navela nanapaka tena hoe nanjay dia naka ho exemple mihitsy izy fa ny conseil d'administration nge tsy any misy a de vetivetika ianao Andriamatoa toto dia afaka miteny ianao rehefa avy eo fa fataro ange hoe
Rehefa mipetraka teo izy teo sisy tadio izy a sesera zany ozy taloha mbola tsy ohatra an'ireo député fa tena olona nanana izy azy ary nanana pouvoir fa nisy fotoana sesera maromaro niakatra tao anaty roplana tsy nisy bon de commande akory miantso any eo nivoany enregistrement hoe azafady monsieur le DG misy sesera tao anaty roplanina tao maromaro tsisy bon de commande a ianao ve mamelanay a hitaonan'ireo olo eo atsoko ny filoa ono a ianao ve misupporter garant mifandehanan'ireo olo eo aa du tout lasa za tenako miakatra ao amin'ireo atroplana mana bon de commande ve nareo tsy misy midiny ianareo a satria ty orinasa hapidiboly ty orinasa ity fa tsy hoe orinasa mpanjakany ty manana sivifolo isanjato ato ianao ka mahazo mikidona ato tsy mety zay zavatra zay fantatro moa ahoana fa ny zava-misy aloha amin'izao fotoana izao a na ny fitondram-panjakana zay mandeha fantatrisika amba le bst dia mandoa vola ao anatin'ny budget ny ministera tsairay a de misy an'io compte na frais de transport a io zany zany hoe zay zany a tsy fantatro moa fa de za de afaka manampirofo an'izany hoe ny ao aminy ny ao ministera misy ambony fantatro a na ny ministra aza amin'se déplacé dia mandoa vola izy fa tsy mandeha amin'izany volaza teo hoe mandeha kotona moa fiteninao azy teo hoe mandeha tsy mandoa vola zany zay zany ataoko hoe na orinasam-panjakana ary izy a dia mipetrabola anao nanany fanjakana fa tsy toko fa tsy mijabaka ao anatin'ny fitantana fa anjaran'ny direction générale sy ny biana no mitantana azy fa orientation no apetraky ny zay zany tokony izy apetraky ny conseil d'administration orientation stratégique fa ny tena fitantana anazy a dia ny ao anatiny eo ihany zany eo zany mba tsara mijery any keo zany tsika io moa zany ohatra ny tatỳ amiko ty fanjakana hoe bon zay moa filaza hoe tamin'ny androny sesera sy tamin'ny androny fantatro moa le olona resahana io fa tsy teneninareo moa le anarana dia hoe tiako lazaina zany de hoe ny déplacement rehetra ataony na ny filoham-pirenena zany dia mandoa vola opération commerciale lohatra ny opération commerciale rehetra zany a ny déplacement zay atao donc zany tsy tokony hoe any mihitsy ny hoe mety ho sakana fa mety ao anatiny zany manaiky hoe keko hoe mety ao anatin'ny fitantananao mety misy zavatra tsy mety eo matombotranga ny zavatra ohatran'izay lazaiko teo hoe efa tady hidirambany mihitsy a ny zava-misy am'izao fotoana zao indrindra moa nanampitrotraka ty resaka anexabe ty ka eo indrindra ny tena hoe tokony isy tena hoe fiarahana midinika sy fiarahana mijery zany ny vaaolana io raha samy tokana ty sety a tsisy rahavaninao efa hita fa tsy mety la izy a de aloatsika mifampijery inona marina ry valolana mba mitondra solution ianareo a mitondra zao de irahana amijery la izy a fa tombontsoa antsika rehetra ny mahavelona ny orinasa io a fa tsisy faliny hoe sanatria hoe apikorofaninanao zao hoe mariny zany teneny hoe manana budget ministère isanisany de mandoa vola izy ekeko zany alohanareo tanteraka izy zange nakankany le sesera teo ny tenenako hoe rehefa tsy nalohany zany de midiny izy e fa iteny amin'ny zavatra anakiray a fantatry andre matototo alfonsa misy potentiel io moteur io rehefa tonga le potentiel de hiditra visity amin'izay le roplanina akanikany le 737 na izao zay antokana miasa ao anivon'ny orinasa ery madagasikara misy potentiel loha zany zao zavatra alaiko sikisarisary aloha oka asa raha fantatry présidence fa rehefa nalainy io 737 io ohatra de nanaovana PRM nandeha tondra ny filoa nakany Tanzanie tondra ny filoa nakany Kenya tondra ny filoa ny 340 nakany Indonesie zavatra nisy angery zareo de zao hoe nanatitra azy tany aloha de miverina vita de tsy linian'ny ery Madagasikara aloha Tanzanie sy manamarina an'izay gamba ianao Tanzanie sy Addis Abeba ary Indonesie zany zay aloha de nitetale generaly mantsy miteny hoe azotrana ihany ange reny fa inona moa tsy zotrana izany reny aloha de nandeha tany aloha izy nametraka de miverina vidy izy de nanao indray ny sidina tato anatiny de nandeha tany indray vida de nakazy tany a verina nakaty zay aloha zany jereo zay zaratra zay nefa misy compagnie privé ngeto Madagasikara raha afrika zany vitanyreo misy jet privé mihitsy ny ao hoe andeha indray tsika ho any a Indonesie nandeha ny ala teto de nakao a Bangkok naka ny Jakarta tonga atao Bangkok a voateriny hébergena daholo mpandeha 500 millions de francs
ni tete bidin zany fa iverina kely amin'ny vola tany Tanzania rehefa naka ny filoham-pirenena asanora fatany zao fa miala tsiny tsy mitifitra azy sanatria fa le zava misy so dia tsy aina fa nitenaka izao a tokony anao vola nakany a Moroni Tsaoudi nitondra andreo mpandesy avy any Paris ho any Moroni Tsaoudi fa rehefa tonga maraina dia nitenenina hoe lasa Fort Dauphin Tuléar le vola anao dia rehefa tonga teo anefa andeha hiazo any roplanina jerevako fen'olona eo amin'ny 20 izy tamin'izay teo amin'ny kantoarany welcome hoe webergena satria tsy maintsy aroso daholo le programma fanao PRM marariva 20 nisy razana aza tao anatiny tao ndroandro taoriana vao tonga tany aminay tany Moroni le razana zay zavatra izay zany dia alaiko saiko sary asaina mba ho azotsika vahoaka malagasy ohatra ny ahoana zaho zao tompona taxi brosy dia zay mivady zany miaraka eo dia osy aho mantsy azy ory malala androany a alohako ny versement ny taxi brosy tsika dia rehefa av eo a hoentinay mivady la izy a mandalo eo amin'ny fiarebus eo amin'ny fiantsonana olona mitandahatra be da be aha tsy maninona ry malala fa efa nalohako ny versement a andaotsika andehandeha azonareo ve le zany misy potentiel zao zao hiditra indray zao le roplany hiditra amin'ny potentielny a dia na dia alohanareo vola dia tahaka an'izay attitude zay zany hita fa tsy mety satria aleo aloha mena fahafapo aloha le mpandeha za tsy miteny hoe manambany any présidence sanatria satria nitanjotsika nge efa namaritra bien nge ry Madagasikara e dikan'izay misy contrat mihitsy natao tamin'le mpandeha dia amin'izay lafin'izay zany tokony honore n'izay contrat zay fa tsy hoe ho anaovako an'ity a dia ajanoko aloha ty ato ity eo zay verina amin'ny teniny andrevatototo hoe le contrat zay izy anke te hiala amin'le ora amin'le andro tiany metsika fiteninyindray aloha torafonsy ty ohatrany hoe amalikely an'ny rado a tamin'le resaka teo zany zany teneniko aminareo zany efa elaela nitondra croplane efa nitondra flo maromaro tami'ity zay nitondra teto hatramin'ny nidirako to amin'ny ary Madagasikara mamelah koa fa tsy any ianao dia ny akoatran'izany ny différence androany a dia Boeing 737-300 Fox Lima Reno 6 a zay aloha zany dia mba komanina fa mety hoe erreur de gestion teo aloha maninontsika hatramin'izao mbola tsy mahazo maheno tsy laintsofontsika fa ho tonga vany 26 juin ny Boeing 737-800 zay irahantsika rolahy malala koa fa tsy afaka hipetraka na hiainga ao antsiranana raha tsy misy amin'ny terme teknika io zay antsika hoe abattement de masse raha tokony hitondra 160 passagers zany io a mety ho 86 mavo ve armady amin'izay sa tsy mavo mitodika any amin'ny adema moa zany amin'izay fa niara-nanidy niaraka nakany frantsa sy ny dégé ny adema dia ny exposeko zay problème zay iverenako le hoe fa fitondrana fiaramanidina le izy koa azadino fa fanion io e porte fanion nandeha zahko a sy pilote anankiray ao zay tsy tononoko anarana efa nitondra filoham-pirenena exemplaray nakany lozaka komesa andeha amonjy an'io dia nandeha zay a fa kosa tamin'izany a roa ny Boeing 737 dia aménagena en fonction zéroplanina eo ny sidina ao anatiny nandeha zany tondra amina 767 filoham-pirenena anankiray a nakany Maurice amonjy réunion-ny sadec raha tsy diso azay a dia petraka tany zay telo andro fiheverako kosa aloha mando vola ry zareo amin'izany fa tsy hoe manao kodondrano raha misy a teoriana ka manao an'izany a ho zay be tsy misarika zay tolona omby za tsy agnatiny tsy haiko zany zay fa ny fazahoko azy matoa le olona maka an'le fiaramanidina efa be ho any vitako zay na nitondra tamin'ny zay ny fandiby teto a efa nisy filoha maromaro nietiko zay zany ny procédura fantatro to amin'ny ary Madagasikara ary heveriko fa tokony mbola izay no hipetrako amin'ny ary Madagasikara raha tsy hoe nareo mahita hoe tsy nandoa izy a za aloha tsy nahita anapiako fotsiny zay hoe marina zay vola zay ary natsiaro a tamin'ny fotoanandrony a fa le izy zany le hoe hoentin'ny filoha iny zany de tena opération commerciale zany hoe tsy resaka hoe opération déficitaire zany fa tena opération commerciale ny izy nadidy a le 737 taloha de atao le boina sambrano de misy fotoana sambrano entin'ny filoha mandeha arak'izay amina manatrika fivoriana de aorina mijanona ny roandro telo andro de ivena fa amboarina arak'izay le izy a misy mety misy ataontsika mety misy fikorotanana kely fa tsy de nisy zavatra nao hoe ny foanana fa mety misy fikorotanana kely fa namboarina arak'izay mandritra n'le roa sy telo andro tsy mahaeo an'le izy zay zany zavatra atao efa nisy hatramin'izay zay zavatra zay za de variana mahino an'le ady hevitra zany mandeha eto a am'le hoe fampiasana ny roplanina sahala am'izay za zany tiako mampatsiaha
fararandray an'ny ministère io dia ny foanako ny billet gratuit samatadidina izay daholy a ny rehetrarehetra ny lazako hoe ny fanjakana tsy voatery hoe anaoko daondrano na ampiasa ny fanana mbahoaka sala am'izany fa ny foanako mihitsy ny billet gratuit ary tsy nanaiky an'io mihitsy a fa ny conseil d'administration ta teorina nametraka hoe dia mba misy droit kely tsy fantatra asa firy billet iray na roa faharoan'izay a tsy mbola nandeha avion ny herimady a en tant que ministre tsy nandoa billet tsy nisy zany ary ny mahavariana anazy zany asa angambany tamin'ny andro anay zany nisy an'le avion ny filoan'ny repoblika tsy naneringela ny herimady mihitsy zany ny président repoblika fa de afaka nandeha sy ny sisy izy a tao anatiny zay zavatra zay fa ny tiako ho tenenina zany ao anatin'le izy a fanjakana nge tsy voatery mihitsy hoe fananam-bahoaka io a nafa izy ny tompon'ny fahefana de hoe igalabona amin'io e ary za tsy mino an'izany hoe tena manao an'izay tokoa le fanjakana satria za teo amin'ny toerana de milaza mihitsy a fa zay ny fampiasana ny roplanina ampiasain'ny fanjakana tamin'ny androko aloha de facture daholo tadidinao ve fa nisy fotoana tsy nandraisana BST taloha tsy taloha nisy tsy fandraisana BST fa tamin'ny androko aloha zany za tsy nandeha BST fa tena mividy billet a ny ministera nanako tany anaty avion satria zany fantatra hoe fampotika le orinasa de zay nanaovana azy ka izy io koa nge misy zavatra atao ny mpiasa ihany koa tsy zavatra tsy azo laviny zany fa mpiasa koa nge nampiasa an'io billet gratuit io tamin'ny fotoanandrony tsy misy zany monsieur le amin'izao tsy mbola misy le tsy misy rasoloha interfere kely amin'iny mba hiaro ny mpiasa mialatsiny ako manana zay ny atao hoe BGP io tompoko de erantany a ny compagnie aérienne rehetrarehetra de ananany mpiasa avantage anome ohatra tsotsotra de am'izay azonareo raha vety makany Paris am'izao a anariary tsy tadidiko fa 1,350,000 zoanay io zako saloha de miteny zany fa zoanay io de franc raha makany Paris za zao raha maka automasina fa za matetika makany a eo amin'ny sy 8,000,000 eo izy am'izao ohatraohatra zany zoan'ny piasa io manko de eto kosa aloha de tena mandeha ami'ny toeranay piasa fa ny compagnie erantany rehetrarehetra de manao an'io fa kosa ny tsy azonareo de ity misy ny ataonay hoe charge offerte za mitondra le fiaramanidina manao calcul ako a firy ny charge tokony entin'ity fiaramanidina ity 5 tonnes ve 6 tonnes ve na ohatra zany arakaraka ny toerana de matetika koa ny olona de mikrika raha ohatra ka malalaka ny toerana de entinay ny olonay na inareo mitoeranay de anao an'zany e zako saloha de mialatsiny am'izany fa za de anisan'ny tena mpitsabo GP raha mpiasa raha mpilote ny armadi satria mpiara-miasa amiko io mbola tsy nidoboka ny roplanina netiko manraky ty androany ty a fa zoanay io ka mialatsiny am'le GP fa zoan'ny piasa io nisa zavatra tsy azoko anatin'le tantara tsika miteny hoe marary ny ary Madagasikara marary ny compagnie efa ho fahity angamba atsoatsy ny mpanaraka ny vaovao mahita nefa ny hoe mahazo avion vaovao ny ary Madagasikara ahoana ny tena marina amisy misy vola ividanana ny avion anofana azy moa raha ny tena marina fa tsy hoe ividianana inona ny tena marina atotika any amrady verena kely ihany moa le zavatra nisy teo aloha fa manjary mba amin'izay fa ny mpanaraka hoe manaraka azy tsara e teny moa andrimatoa sgeto le resaka hoe opération commerciale tiako be le teninao ary zany mihitsy ny avocation commerciale ary Madagasikara mety mandoa vola ny fitondram-panjakana opération commerciale ave zany fa move le olona zay efa ny fanarana melo fa tao nge fa le efa namidy melo le billet vo tonga le volan'ny présidence rariny ve le olona ohatrany hoe 120 passager zany tavela voateriny hébergena rariny ve le razana roa andro tatioriana vo tonga tany aminaleana rariny ve le mpandeha tokony azo any goanjo voateriny hébergena tao bangkok na de ataoko hoe opération commerciale ve tafiditra efa ao anatin'le fanomezana fahafahapo ve zany ale mpanjifa
Avelakeo de ferena kely indray le 737-300 le 737-300 ampiasainy ary Madagasikara aloha de le aeroplanina zay fampiasanareo taloha le fanaovany flou teo aloha iny a iny no nomeny any herimady iny sisa zany zao manaiky moa zany ny mpitantana satria izy ny teny teo mba hipetraka amin'ny toeram-piasa de zay hoe manaiky aloha zany mpampiasa fa nisy le erreur de gestion a matoa zao tsika vo hitady solony ho an'le boeing 737-300 iteny an'le 800 zany ianao teo hoe 737-800 de tsy tafapetraka ao fa raha tokony enimpolo amin'zato no zakany a de lasa valopolo tsisa fa taro nefa fa izotra io a tanàna osy be Diego La Réunion indrindra hoe Diego La Réunion io ny tena anisany amin'izao fotoana zao mampidibola ny orinasa ary Madagasikara donc ianao nge rehefa mividy roplanina tsy hoe ividina io a de andana de mahamboary ny roplanina ny seranany manamboatra serana mpiaramanidy zany mbola zavatra tena goavana be zany budget be zany fenao no mijery hoe inona aloha ny contexte misy iainako zao zay vao eo avetivetika aloha de avy eo ianao miteny a de zay ianao vao mijery hoe inona le roplanina fa tary koa nefa vahainy andre matototo alphonse tsara zany hoe backup anatin'ny ianao rehefa mandraha raha amin'ny resaka fitaterana bakabaka tsy hoe roplanina ray ihany tokany iny de rehefa panina de reny hitanareo ireny izy io nge zao resaka frein ngery zareo nandritry ny telo andro bloqué tao io 700 frein tsy nanana ohatrany hoe plaquette zany de tavela teo le roplanina telo andro tsisy nasolo azy ATR ve zay mazaka fitopolo place ary ny fandehany ara tsy mahavita atsasaky ny boina no andeha ho any amonjenao le vola tsy maintsy manana zay sistema na backup ianao na hoe avion fiandry zany raha sanatry panina no rehefa andeha ho any any amin'io Diego io zany a de tsy maintsy ti anankiray ty ihany ny afaka manao le zotra zay hita fa tena mampidibola ka raha sanatry panina zany a le 37-800 tsy avita koa ry amonjy fa hiteny aminareo momba le 737-800 le 800 nge manana an'izany zao aerostral tonga hatrany bonkok izy manao sidina amin'izany 737-800 tsika ve mba mieritreritra an'izany ohatra mba mieritreritra hoe Mumbai mba mieritreritra hoe any New Delhi mba mieritreritra hoe zavatra ohatra an'izany zany ianao zany fataro aloha le réalité fa tsy hoe fidiko le roplanina de faly fotsiny ka eo iverenako amin'le teninao amin'izay amin'le avion vaovao de ataoko kisarisary ho an'ny olona ambazona azy izy ireo nanana tera telo tsika efatra moa izy ny tena marina fa ohatrany tsy resahana tsony Victor Tongo fa mbola manana ray zay zay ao tena nay manontolo mipetraka fotsiny ao efa nandritry ny 2012 makaty de mipetraka fotsiny ao anaty angaro ao mampalahelo zany fa ny anankitelo de fanana ny ary Madagasikara madiodio izy ireo vita tamin'ny taona teo a faraparany teo ny anankiroa ary ny ray tokony tamin'ity août 2015 ity de namidy ireo atera anankitelo ireo de avy eo amin'izay verenina nofaina ireo atera anankitelo ireo namidy izy zany a de nofaina le ater 72-500 roa hofaina 95000 dollars isanisany le ater 42-500 satria 72-500 roa de 42-500 ray no namidy de verenina nofaina 85000 dollars avy eo le ater 72-600 zay hitanareo ireo a hofaintsika 198000 dollars mahafantatry tsika fa rehefa tonga ireo roplany ireo nameka noty mihitsy ny ary Madagasikara hoe la fonction boost ne sera utilisé qu'en cas de force majeure les boosts ils ont l'autre les turbo il y a une matière mais il fallait 500-600 mis à part les risques technologiques enfin il y en a l'eau les lances il y en a l'eau il n'a pas tenu ça quand il fait pas quoi les boosts tenam justifié avec les 103000 dollars de différence c'est l'usant ça va t'en acquérir enfin il y a un c'est oui font pas dire c'est mis ça les tsekien piasa oui nantes oui naka neuroplan new et non fataro a le tsena aloha ahoana ny firafitry misy eto amiko efa vita le izy natsona ny teknisiana io aloha fataro iteny foana mpitondra a nitondra teknisiana zay io zay le mbola tenenina hoe azy itsabana satria rehefa le teknisiana amin'le tonga amin'le hoe finamanana na nepotisme no entinao any a fataro fa namanao zay tia ny sofinao renesina no teneny aminao zay aloha zao zavatra misy zay satria izy a misy lelaka izy mialatsiny amin'ny fitenenana de zay tianao no entenenina zao tonga nefa le roplanina tsisy achef le roplanina de miteny tale jeneraly ary mahamenatra amin'ny fijeriko azy fa naninona rizy ny tonga taty raha ohatra ka tsisy achef nisy dérogation nge nafahana tongavany taty confoyage teknika fa amin'izao fotoana zao nge io achef io e tsisy maninona ary le vola tsy alefa makany moronina makany la réunion nefa ianao maka an'izany avion de transport régional any zany ny tena mampety azy anaovana vola régionaux tsy afaka manao vola régionaux izy tsisy achef raha metaka chef ianao de 125000 dollars immobilise anao mandritry ny un mois isanisana fa raha mba nyconsulte anao le technicien de mba nijery ohatra ny vidy tômôbile ianao ti ny option alaiko ti ny option alaiko a de fantatra meloa zany mba tany de efa napetaka le achef
tonga tatizy afaka nanao le sidina retraretra fa fataro nefa fa 125000 dollars un mois d'immobilisation nefa loanao 198000 dollars ndray koa iny dia teny hoe mialatsiny fa mba mijery ny tena Fox Hotel sy Fox India le 737 izay nampiasaintsika teo aloha nge 120000 dollars nge nanofantsika azy isam-bolana ary amin'izao raha mijery ianao 737-700 mahita ianao manomboka amin'ny 180000 dollars ka hatramin'ny 240000 dollars arakaraka ny option izay apetaka ao sy le motorisation an'la izy tiako tenena anareo dia avelako moa izany tsirairay a amantatra any amin'ny tranony avy ihany hoe ahoana marina ny tena fandeha mahatonga anay mijoro ankehitriny hoe tena tsy mety e batserevy ihany le teknisiana nato anatiny za zany raha doatra ny alaim-panahy fotsiny ako a iverina kely amin'le achef sy le hoe boost ny ah zany a ny magaga le teneninao zay moa za tsy mieritreritra zay hoe zay tiany hoenona za tsy mbola naka roplany efa nanatitra intelo zay a de hitako fa zavatra sarotra ny manatitra roplany rehefa vita ny location efa tany Atlanta nanatitra roplany ohatra zany a telo andro ho an'ny teknisiana hoe petraka daholo ve ny zavatra nalainareo tamin'ity roplany ity retoretoreto ahoana kosa ny teknisiana ny armady na manampoizina tena ny izy zany e za de tena mba mialatsiny kosa am'izany hoe maninona izy raha hitany hoe tsika araka le teneninao ATR veut dire avion de transport régional de ny ATR ny teknisiana ve de tsy mba malala hoe everiko zay moa zany mahatonga anah le ohatrany hoe masitsika kely a ny teknisiana talohaloha tsy manaiky an'izany ny teknisiana ankehitriny a raha zany le izy de tena mampalahelo fa tena tsy amitoeran'le olona ianao maka le roplany ny fantatrao tsara fa hoe anao tana moroni ianao marina za koa zany a raha ohatra asa avy any amin'ny ACM ave azo omeny dérégation na izy manana le 128.9 ny atsika fréquence longue portée io a miala eto a miala ny mazenga de tonga de miditra any amin'izy moa zany jaojia de mifindra any amoroni zavatra azo eritreretina daolo ne zany amiko zany a en tant que vieux pilote fa maninona ianao mitondra aniny tseke kotsa zany hoe zay tiany zalahy zay tiany ina moa zany tiany ina moa zany tiany chefo hoeniny zavatra non tsy manao ny asany zany raha zany teknisianna ohatra antsika zany a tsika zao ianao zao malala zany hoe manana fonction tsika reny blidjof pakso mialatsiny fa terme teknika afahatsika mitondra lanjanentana samy mpandeha misimisy kokoa ka maninona am'izany ary tsy tonga am'izany ny teknisiana IPCA tsy hainy zany IDG tsy hainy zany fa ny teknisiana ao no mahay an'izany amiko zany a de ohatra mamosavy tenana e raha ohatra ianao teo ny teny hoe teknisiana fa zay titinoenona ozy ianao raha ohatra moa nisy zany de mialatsiana am'le teknisiana fa de hoe diso a zany raha ohatra ny teniteny foana tena mialatsiny kely amaly kely vetivetika an'izay teninao zay marina be ny teninao za de miteny aminao fa atao anatin'le médiation teo de napetaka ta anatin'le PV mihitsy le fifanelany alana ny voana am'izao krizy zao resaky zay an'izany atao hoe contrat an'izany atao hoe jetway zany zany hoe izy io zany société mpampanoa fa piloty vahiny eo amin'nivon'ny orinasa ery Madagasikara ary reo zany mangetsa bon ataoko hoe ny direction générale moa ny mametraka azy eo mangeja ny asa fa raha tsy teny fa namako aty zao zao commandant de bord instructeur examinateur 767 raha tsy diso ngamba ianao zao simple commandant de bord ATR zao sisa an vokatra zany fitantana ary ao anatin' le doléance anay mihitsy zao zay kahanao zay zay mbola anasany anao ndao hiaraiata le doléance fa eo ihany zay fa teiteny aho hoe zay indrindra nge ny takinay hoe okzay le fitsabahan politika satria le népotisme le finamanana nomeny DG de namako reto ny namako a reto no ataoko eto de rehefa tonga eo izy a tsy samylaza iverina am'le contrat jetway atao anatin'le médiation de ny teny mihitsy ny angeny ny directeur en personnel ary any zany azonay feo zany zavatra zany a de hoe ory zareo a le contrat jetway ange ko le olona nanao azy anisan'le mpiara-mitokona aminareo ato e za teteny fa nampiara-mitokona aminay izy a rehefa diso izy de diso fa iteny aminao am'izay a de nitsangana fa rehefa nandeha nge le contrat jetoery zareo tsy hoe iny olona raha iny sy ny azy e nandalo ambaratonga na fahefana maromaro teo anivon'ny orinasa izy vao ary tsy olona raha iny fa na talet general tsy haiko na io zao io ny tamin'izany na le teo aloha tsy fantatro de ny teny mihitsy hoe io a misy olona vao amin'ny juridika hoentinareo mino a farany taonany a nahita tsara izy hoe aizany aizany contrat zany inona ny tsy nety tamin'izany satria ny terme nampiasainy directeur en personnel de hoe contrat non déverrouillable io c'est un contrat non déverrouillable tena nitsangana ny tenako hoe misy contrat zany ve non déverrouillable fa mba ahoana loatra zany zavatra zany fa misy inona ny eo ambady za raha manao contrat aminao efa fantariko hoe raha tsy vitanao de ahoana raha hiala de ahoana ny anjaranao tsy
maintenant ici en zay, t'es que t'es farana kunya, t'es yom les contrats t'es non t'es verrouillable, t'es timide les hommes affaires juridiques, c'est sur quoi c'est mère l'antenne de ces ça aussi en ma juridique, na ifanier mettre à vivre ta bia ou être mettre une ouisot, mettre une ouisot, mettre une ouisowa, fana isan natsanyara. Den suniavan lebe rehetra ihany hoe tsy maintsy atao io dia ozy izy ny terme manampiasana hoe clause abusive dia izay le mbola itenenako aminareo hoe izay le teknisianina a le tiny le namiteny ary le teknisianina fa manapaka koa le teknisianina atsy hoe azao no ataonay a dia tonga amin'izao tsika rehetrarehetra na namako atsy zao victime firy amin'ny commandant de bord nainga amin'izao fotoana zao tuinina ny ataony gasy zao a saika any amin'ny tuinina any amin'ny aterana a de façon on tourne dans le plan de gaz on a une tolérance à notre rôle ça sorte ça va de ma carte ya risque technique bien mou les ça en a roté ou pas si des tramzaya sortie ça mi pas mal mourir mon erreur numéro risque qu'à faire casser un risque qu'à faire fantaire faut se dénouer ma tête qui a mis ni fifty an de mis technicien enfin il nous a noué il a fait oui mis technicien na fona y a un petit naranis sonni ta dit ça là les fifandamina na tam les risque qu'à oui il n'amar na musania no asolo satria raha ny zavatra zavatra hita zany dia ny hoe nareo moa no mety manamarina zany a hoe io airbus tsika 340 io a dia tena mandany be a na ny fikarakarana azy nefa dia tokony tokony hosoloana izy io fa dia izy any hosolo azy dia raha tsy diso a nisy fotoana angamba naharitra mihitsy a ny teknisianna atao amin'ny ary Madagasikara angamba ny fandinika tamin'ny ny zareo constructeur mety hivaritra ny fandinika hoe izy hatramin'izao moa tsy fantatra hoe inona moa fa inona moa tena anjaranareo teknisianna fa ny hoe misy foana ny dinika zany fifaka fifanazavan'ny teknisianna ho fantarina hoe iza zany a no mety hovidintsika na ho asolo an'ireo a fa inona moa dia tena raharaha ny ary Madagasikara sy ny teknisianna mahita hoe tia no mety amintsika voalazantsika teo ao mety boinina ve noi sa airbus ve sa inona raha airbus de airbus tipa inona zay moa dia nareo teknisianna no mahafantatra an'izay fa ny izy moa zany a dia verina moa amin'ny resaka hoe ny ministera zany dia zay hoe miezaka hatrany karazana hoe mifacilite zay mety lalana ahafahana mampandroso an'la orinasa ary dia miainga avy any misosokevitry ny teknisianna ihany zay fa raha ny ministera dia satria matetika rahafa misy fifanarahana indrindraindrindra raha misy famatsimbola ivelany dia tsy maintsy ny ministera no mifanaraka amin'izay famatsimbola ivelany zay nefa tsy afaka hitompoteny fantatra ny ministera hoe aha tia dia zao raha tsy mahazo ny ataontsika hoe donné teknika na ny proposition teknika avy any aminareo teknisianna raha ohatra zany diso zay satria dia avy any zany le fahadisoana fa zay zany ataontsika hoe fomba fiasa hatramin'izay a hatramin'izao a dia ny hoe misy foana ny fianoana fijerin'ny teknisianna misy foana nysosokevitra avy amin'ny teknisianna fa raha any mihitsy moa ilay teknisianna ny diso a zay ngamba dia ao anivon'ny herimaty mihitsy ny tokony ho jerena mandehadehamandehany fotoanantsika entina mitina aminazy angamba samy andray fitenenana eo amin'ny iray minitra avy sika tombokatsika atao amin'ny akoto fazahavy hatrany satria somary izy no tsy tena asondrana fitenenana to ya za moa dia niaino tsara mihitsy amin'ny ady fa za dia faly mihitsy mahita n'izy miralahy zany a tsy ndraindray izy mifampipaingitra tsy ndraindray izy fampiaro a dia veriko hoe zava-dehibe ihany efa fanombon-javatra zany fahitako azy hoe isiny fampiresahany fa za dia milaza fony hoe nareo fampiaro amin'ilay resaka GP teo a hoe mpiasa fa ny vahoaka ny mahita fa misy abus fanararotana ny fampiasana an'izy io a ary heveriko fa ny fanjakana zany a mila mijery akaiky mikasika an'izay ny olona afaka mijery an'izay ny olona afaka mijery an'izay tsy maintsy avy ety ny fanjakana foany satria izy ny solotena mbahoaka indray manjary fampiara aloha zany zay samy fitondra fanjakana olaitra zay raharaha zay dia tsy maintsy fampiresahana foana zany no mety ho vaaolana ao anatin'izy io a ka tokony ny samy miara-mijery zany na ny fanjakana zay mieritreritra hoe tompona andraikitra amin'ny fampandehanana an'la orinasa na ny mpiasa ihany koa zay mahatsiaro tena hoe tompona andraikitra ihany koa izy a matoa sarotiny amin'izany ny mpiasa dia mahatsiaro tena izy fa tompona andraikitra ihany koa amin'izay ataony ka noho zany na izany reny hoe tokony efa misy fifanojoana ihany a eo amin'ny fitadiavana vaaolana ivoantsika anatin'ity raharaha tya fa tsy mety raha ohatra ka mitondra faisany amin'izao a ny toekary antsika indrindraindrindra satria miankina amin'ny toekary antsika io amin'ny fitaterana nabakabaka io a indrindraindrindra ny fizahantany eto amintsika mampalahelo raha ohatra ka izay no
apitratsika ao anatin'ny fasairanana anahirana ihany koa manaraka. Merci Kenny Radovetchan ni fidelena. Sofita ko anatin'ny 1 minitra aloha fa ho fitaiko anatin'ny 1 minitra raha mety anareo a. Verina kely amin'ny fanomezan-danja ny teknisian tsika ange le hoe inona mahatonga le politika mitsapaka ao amin'ny ery Madagasikara mahatonga anay hoe azy hitsapahana. Nakandreo Airbus 340 ireo tsika dia nanontaniana mihitsy ny teknisianny ery Madagasikara amin'reto fiara reto izany mety. Tamin'ireo fiara ireo tompoko dia ny Airbus 340 mihitsy ny farany hoe retoretoreto itiny tsy mety indrindra amintsika nefa inona laintsika. Nakaraintsika, ie, dia afaka manamarina ny namako atsy. Naka fandroantsika ary nanana Boeing 767 tsika nanao ligne Asia. Io Boeing 767 io fantary fa tsy sazy akory ange. Nakany Asia fa napetraka fotsiny teo nandritra ny herintaona sy tapany. Hein? Nalo foana ny io fa ny 400 000 dollars isam-bolana fa ny soloana Airbus 340. Fantary koa nefa fa rehefa anaty annexe B anao ange tsisy miteny anao hoe tsy maintsy Airbus ny andehananao any. Rehefa maka ao anaty annexe B anao dia manofa ny atao hoe ahosena operator certificate tsy mametra anao mihitsy hoe tsy maintsy ti avion ty na ti avion ty fa ianao aza efa le charge anao kohan'le charge anao efa ambony no ianao voatery manofa le ahose dia mbola roplanina zay mbola hoe hitanao fa na ny entretien fantaro ange reo Airbus reo zareo hoe ka ny entretien reo ange ataontsika any Afrika atsimo e andanitsika vol eo amin'ny 800,000 isan-taona eo mandeha vita fotsiny aleretour makany Johannesburg andeha hoentina atao entretien vola daholo zany rehetrarehetra zany fa iverina amin'izay amin'le hoe izay ngeky zareo tsy nanda mihitsy fifanatonana e fa anatin'ny procédure légal zany hoe voafetra ny lalàna fahana mamahany zany atao hoe grevy a dia nisy andingana maromaro dia tao ariana ny atao hoe vita ny réunion de négociation ny akamin'ny direction générale dia nisy médiation fa asa aloha raha afaka manantona ianareo andreo atao hoe médiateur ny inspection du travail moa ny ekeny roa tonta anelanelana fa tao anatiny tao nisy avy any amin'ny médiation mihitsy ny teny médiateur mihitsy ny teny hoe hafahafa ozy izy le toetsaina hoentinareo direction générale miatrika an'le médiation satria isaky miteny ianareo dia tao échec ihany ary mpisolo vavan'izy ireo raha dia niteny mihitsy atsika nge tsy voatery hoe mivoaka n'ity varavaranyity dia ahita réussite tsy voatery a afaka ho réussite afaka ho échec total ho échec partiel ianao ve hiditra ao anatina médiation tsy ny sainao hoe marary nefa izy eny amin'ny tele mitratratratra hoe tsy mety ny atao mpanjifa ary any tena marina andaingana le mpanjifa efa fantatra hoe misy vol misy grève eo a asainao tongeny daholo ihany fa tsy nalainao le disposition araka le nataonareo tamin'la émission hoe tsisy fanambarana akory avy any amin'ny ery Madagasikara dia zay zavatra izay zany tiana teny hoe zay tsy nanda fifanatona fa manaraka le procédure légal zay voafetra ny lalàna ary manaja ary nitady hevitra hoe andaotsika amin'ny tonga ny ange ny angatana ny fanjakana dia zao hoe andaotsika anao mean of understanding ifanarakitsika inona ny andraikitrareo tahaka ny ray aman-dreny ianareo zay zanaka tsy fotoanany hoe efa ho dimampolo taona zao ery Madagasikara dia tahaka ny zazabe nefa nangotera mbola alainy any amin'ny papa sy mama nanamako aza me zany ange zava-misy amin'izao fotoana izao hoe dia eo zany zavatra tiana iverenana hoe rehefa mipetraka izay mino ofta understanding zay a dia tsisy tsony hoe tia ny asan'ny data tia ny asan'ny ny ankizy a dia rehefa avy eo tsika ho tonga amina protocole d'accord dia tsisy tsony le saika maty izy tamin'ny 2002 maty indray izy zao saika maty izy tamin'izao fa tsy ho vesatra fa mba ho tena hoe izy ny andray anjara araka le teny hoe levier de développement hoe fanohitra ho an'ny fampivoarana ny firenena malagasy misaotra tompo. Secrétaire général, ingava aloha sy tsika mamaly dia mifarana amin'ny Toto Alphonse. Afa ty ampanranana moa zany dia hoe inona za zany dia tonga amin'ilay hoe tokotapaka volano tongilana zay tsy mety arenina. Nisy tokoa zany ny olana sa vorovaloky ila taona. Matoa zany a nandray a ndreo délégué ireo ny prime ministre lehibe ny gouvernementa efa ezaka lehibe a raisin'ny fitondrana ny ijery ny vahaolana. Ary raha tsy diso tena naharitra dia naharitra fa ngamba tao amin'ny ora efatra teo a ny lany ny fampiteniany mino fa vojery hatramin'ny tsipiriny angamba tsy dia nisy akony moa ny pika moa lizy fa zavatra fantatro fotsiny dia ny hoe ngamba anisan'ny angava ny prime ministre ny hoe verena miasa ary ianareo fa ampitao io jerintsika miaraka ny vahaolana zay zany sady mahasoany rehetra zay maso raha mbola ifampitanisany tsy mety etsika iny a lesona fahana hoe inona zany no anarena anazy fa angamba tsy mety raha hoe inona mbola efa ataontsika sakana tsy androsoana fa za miverina amin'ilay hoe angamba efa ampy zay fotoana lava be tokoana an'izay a
misy fiatraikana amin'ny tekarim-pirenena zao zavatra zao, misy fiatraikana amin'ny resaka fizahantany voalaza teo satria ny ministerany nay moa dia mitambatra ao ny ministerany sady fitaterana ao ny fizahantany ny famantarana ny toetrandro zay anisan'ny teny mrano langue maso vary moa natrehan'ny tompona andraikitra amin'izany dia ny toko hoe mifameno ireo a ka eo no mahatonga ny hoe misarika ny sainy tsirairay zany ny ministera hoe efa nisy ny dinika fanaovana ary ny fitondram-panjakana zany a efa tena miroso miaraka midinika amintsika dia hoe mba tsisiny fahavoazana goavana satria amin'izao fotoana zao ny vokatry le grevena izao dia raha tsy diso a nareo moa no anamarina amin'izany ireo le roplanina zay tokony ho atao entretien zany le miataonareo wikli a zay tokony atao dia tsy vita dia lama mipetraka daholo amin'izao le roplanina anatin'ny ATR azy ka eo zany ataoko hoe ngambany efa tonga ny fotoana afahana fandro satria na dia nyresakitsika teto dia ito afaka mifanakalo hevitra tsara ngitsika afaka mifandinika tsara ka zay a ngamba apetrakitsika amin'izay le izy a fa mba tsy ho atao otazina sanatria lasa takalonaina ny toekarena sy ny mpanjifa indrindrindrindra ireo mpizahatany zay ataontsika hoe anisan'ny mitondra hery lehibe ao amin'ny toekarentsika zay ngamba no mba famanana sotra tao commandant de portetoile france ateny farany misaotra betsaka satria nafinaritra le fifanakalozana teto a elaela moa zay mirahalahy zay tsy mifanaritra tokoa fa noho ny antony samihafa kanefa ho zaho hoe efa voaresaka teo le hoe fifanatonana hatrany ambolohany a ka hatra ty amin'ny farany dia nyresaka an'izay tsika ny ako de tiako zaho hoe maninitsika raha mba tsetsatsetsa tsy aritra ty a mba manangana ny atao hoe comité de surveillance na comité de directeur ahafahana koa micontre balance ary manaraka antsakany sy andavany a ny programma zay tokony atao amin'ny orinasa ny a zany dia ny ataoko hoe marina tokoa fa ianao teo ny resaka hoe toekarena madagasikara zao ny nahazo anay tany sainte marie tami'la vola tavela tany hermada ianamaro tanareo efa zany ny azonay fantatry ny olona teo nyescal za misy tsy malala ny olona viola réunion hiditra amin'ity resaka festival ny baleny ty tsika zao a raha tsy diso a eo amin'ny efatra arivo eo ny olona andrasandry zareo tonga dia lasa mahazo indray le compagnie kely ato lasa manao ina moa zany taxi be ambadika mitony manatitra olona any dihatra n'izany tsy nibotry nefa herimady ny tokony tompony a io resaka io a na ny atao anatiny a indrindraindrindra fa mpandeha avy any ivelany ary ny la réunion zay il seur miaraka anatin'ny ile vanio zany ho za hoe fanatony tsika dia tokony mba samy andiny tena koa hoe fa tsy hoe iziriziry etsika raha iziriziry etsika dia hitoboka ny afarany ny orinasa za zany manahy zao ny anany ataoko maranako azy hitanareo aminay mpitondra roplanina misy ny atao hoe ressource ny fiaramanidina zany mandeha dia efa midécrosse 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 décrosse eto zany le ressource ho afaka anao ressource ve izy sa tsy sanatry ny vavalanitry ny lela rehefa tonga ary a angamba ataoko trotara zay ka ny fifanatonana ho a dia atsangano na avy any amin'ny mpiasa zany a na avy ety amin'ny direction générale ny atao hoe comité directeur na comité de surveillance amin'izay mba halalàna daolo inona ny zava-mitranga ato ka raha ohatra misy tsy mety miinterpelle io commission de surveillance na comité de surveillance io zay zany fa de misaotra anareo fa de rarosoa mankasitraka anareo efatra amin'raha lanana kiovahiny tondresaka tamin'nyity naity raha mpatsehivina moa dia rakotoan'ny rina ricobert secrétaire général ny ministera ny fitaterana ny commandant de port tout alphonse pilote de line rakoto vaza olivier mpampianatra pikarika no sady ministra teo aloha ihany koa ary rabarlalarado officier pilote de line no délégué ny mpiasany a madagasikara novahiny tondresaka mankasitraka ny avyraha mirazafy ihany koa nanaiky niaraka tamiko tamin'nyity anaity fa indrindrindra mankasitraka asika rehetra mpanaraka ny tondresaka amin'ny TV plus madagasikara sy ny radio plus amin'ny elan'io toy izao indray ny fotoanantsika manaraka mandrafitavary velomatomboka